Ho anareo izay mi-partager sy manaraka hatramin'ny farany ity video ity dia misy cadeau manokana atolotra ho anareo raha ohatra ka manao inscription na mividy video ato aminay ianareo. Araho ary. Anisan'ny efa niresahako foana teto amin'ny pejy hoe raha ohatra ianao te hahay gitara dia fehezo tsara ny main droite sy ny main gauche. Izany hoe tsy ampy izany raha ohatra ka main droite fotsiny na main gauche fotsiny no fehezinao. Na ahoana na ahoana ataontsika, raha ohatra tsika te handeha haingana, te handeha lavitra dia tongotra roa no ampiasaina. Raha ohatra tsika te handeha haingana kokoa dia mampiasa ohatra hoe fiarakodia na ohatr'izany. Ohatr'izay ihany koa tsika aty amin'ny gitara, misy hery a, misy zavatra ampiasainao ampianao mba hahafahanao manatsara ny fahaizanao dia izay le ianarantsika eto. Matetika tsika rehefa mitendry a dia variana foana hoe ato no jerena fa tsy ato irery fa ato mba hahatonga ny herinao ho complet tsara. Dia ahoana ary ny ahafahanao mamolaka an'ilay tanana dia avy eo tsika mianatra an'ilay hira. Maka ohatra anankiray isika, ny annulaire no anisany sarotra fehezina indrindra amin'ny gitara, indrindra indrindra ao amin'ny main gauche, le manindry eto zany. Dia folahantsika manokana izy, ampiasaintsika izy ohatra anaovantsika exercice, tendrena ny première corde, deux, trois, quatre, cinq, six, dia ovaovaina. Dia ohatr'izay. Faharoa, trois, quatre, trois, quatre, trois, quatre. Ohatr'izay le izy. Dia ataonao hatramin'ny farany zay, folahanao zay de miha-malefaka aloha le tananao ato. Ato indray a, ohatr'izao ny famolahana anazy a, un a de deux trois, de avy eo a deux, zany hoe un a deux a trois deux, ataontsika izay. Un deux trois deux un deux trois deux un deux trois deux dia afainganao izay. Ho anareo izay zatra mampiasa métronome dia ampiasao izay a, asivo métronome dia afaingano tsikelikely dia mifolaka le ato sy ny ato. Ndao amizay tsika ary hanao pratique kely ao anaty hira dia ohatr'izao le izy. Refrain an'ity hira ity le izy. Lasa ary tsika a, do a, de sol a, ny fikapoka anazy de hoe un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, zay ny quatre temps, ohatr'izao zany le temps hoe un, deux, trois, quatre, quatre temps le izy a fa ny feo henonao ato a sept ao a, hoe un, deux, trois, quatre, de ohatr'izay ny isainao hoe un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Lasa ary tsika. Do a. Ity zany deux temps le do hoe un, deux de le sol a, trois, quatre, cinq, six, sept. De avy eo fa. Rehefa mikapoka amin'ny fa tsy tsindriana ny six sy ny cinq. Un, deux, de avy eo a do. Izany hoe deux temps indray koa le fa dia deux temps le do. Dia miverina do indray tsika izao a. Un, deux, dia la mineur, trois, quatre, cinq, six, sept. Dia sol, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Dia do amin'izay, un, deux, dia sol renversé, la mineur. Un, deux, de avy eo a fa, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, de do ny farany, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Tambatsika ary zay. Na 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 na. Andramo indray ary zay a ao an-trano ao a, dia aza adino a ny code promo antsika io efa soratako io a, de raha ohatra zany ianao maka info de miteny hoe code promo, de teneninao eo le code promo, de zay anao vao maka info de mahazo réduction a 60% ianao raha manao cours en ligne. Raha ohatra indray a manao an'io code promo io indray ianao a ka mividy vidéo, dia mahazo réduction zay efa omenay anao a ao amin'ny MP ao. Rehefa tsy mampiasa an'io ianao de tsy mahazo promotion. De marihana fa mandritry ny un mois ihany a izay promotion zay, zany hoe manomboka 29 avril ka hatramin'ny 29 mai. De efa ao amin'ny MP ao zany ny condition ahafahantsika manao an'izay. De aza adino a ny manaraka hatrany ny pejy. Misaotra.